ni groupe action mozany dia afantarantsika azy dia misy ny orinasa maromaro toy ny Telma, Fondation Telma, Jovena, ny BNI sy ny sisa dia nanokatra département anankiray zany amin'ny fanampiana ny fandarahana midika moa zany fa hoe manampy zahay ho an'ireo olona manana projet na izy hoe start-up na izy hoe PME dia izay zany no ampianay amin'ny accompagnement. Misy fanampiana zany na resaka coaching io na resaka réseautage na resaka hoe faneraserana amin'olona izay matiana. Critère tsy misy hoe critère spécifique ny akamaroan'ny projet moa zany dia dinihanay daholo ihany ary ny accompagnement izay tadiavin'ny projet anankiray mila analizina dossier foana. Eo amin'ny 20 eo zao ny porte de projet fa ny ona taminay zany fa mbola eo anivon'le hoe mila amafisina bebe kokoa zany le izy dia eo le hoe accompagnement atonay amin'zareo. Ny fanampiana ara-bola aloha zany atreto mbola tsy misy olona hoe nangataka financement taty aminay tsara ho fantatra fa ny groupe action zany dia tafiditra ihany koa ao anatin'ny fonds d'investissement miaraka ap dia ny accompagnement financier zany arakaraka le dossier izay présenté ny olona aminay io.